Manolotra ny arahaba indray tompokolahy sy kovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Nisy varatra aza malefaka amin'ny ankapobeny no handrafitra ny toetry ny androntsika raha ao anatin'ny 3 andro ho avy. Tsy ho marin-toerana kosa anefa indraindray ny habaka ao an'iny tapany atsimo ary koa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny noho ny fikorontanana ato atsimon'i Madagasikara ato. Raha mahakasika ny maripana kosa dia tsy hisy fiovana misongadina ny maripana ambany indrindra fa hisy fidinany kely kosa ny maripana ambony ao an'iny ilany afovoany andrefana sy ny tapany atsimon'ny Nosy iny ny andron'ny zoma. Raha mahakasika ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina dia andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka atsinanana voakasik'izay ny faritra Sava hatrany atsimo atsinanana. Hisy ny zavona vao maraina indrindra ho an'ny afovoantany ary koa ny Atitany avaratra, ny ambiny kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa dia hisy ny oran-tandrifindrahona ho an'ny morontsiraky atsimo atsinanana, Taolagnaro, Nosy Be ary koa ny morontsiraky Ambanja. Ny ambiny moa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka avaratra atsinanana, afovoany atsinanana, atsimo atsinanana, andrahona mitsitokotoko ny afovoantany. Ny morontsiraka andrefana kosa dia hibaliaka ny masoandro. Raha amin'ny ankapobeny, maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 7 degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany, 22 hatramin'ny 24 ny maripana ambony, 28 ary mety hahatratra 34 ny any amorontsiraka andrefana, raha toa ka 27 hatramin'ny 32 kosa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny andron'ny alakamisy kosa indray dia tombanana mbola hanorana tandrifindrahona hatrany any morontsirak'i Androy sy Anosy, toy izay koa amin'ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, hanorana miatoato ny morontsirak'i Sava sy Ambatosoa. Hisy ny oran-tandrifindrahona vitsy mandidy an'I Nosy-Be sy ny morontsirak'i Ambanja ny takariva. Ny afovoantany kosa dia andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoantany iny koa sy ny ilany afovoany atsinanana. Ny ambiny kosa dia Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro, izay mety hialohavana zavona indraindray ny vao maraina. Raha ny maripana vinavina ho an'ny andron'ny alakamisy, 7 hatramin'ny 24 ny afovoantany, 27 hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana raha toa ka 28 hatramin'ny 34 hatrany ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Ny andron'ny zoma kosa dia tombanana hanorana tandrifin-drahona ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny morontsirak'i Taolagnaro sy Androy. Andrahona amin'ny ankapobeny ny faritra atsimon'ny Nosy iny. Hisy ny zavona vao maraina ho an'ny afovoantany ary koa ny atitany avaratra. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ny andron'ny zoma, 6 degre maripana ao vinavina, ambany indrindra ho an'ny afovoantany, hanodidina ny 22 hatramin'ny 23 ny maripana ambony, 27 hatramin'ny 33 ny any amin'ny morontsiraka andrefana, raha toa ka 26 hatramin'ny 32 kosa ny aty amin'ny ilany atsinanana. Izay indray ny météo an'ity anio ity, amin'ny fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.